Efa ho herinandro izay no ahitana pompy vaky eny amin'ny fokotany Mangarivotra ampitan'ny stady Rabe Mananjary. Tsy mbola misy atreto ny fandraisana andraikitra nataony tompon'andraikitra amin'ny sahana izany, ary mampimenomenona ny mponina ihany koa ny fisiny ity pompy vaky ity miparitaka manerany lalana. Fa ray volana mahery zay nitako nahitako an'io manao kara io fonana tanao mandeha eo tsorena meritreritra anazy. Ny fandriko zany mba tokony mba hijerevan'ny komina izy io mba ho diovina, satria miteraka problema amin'le mpandeha bôko mampisy aretina koa. Efa misy ny tatitra nataony tompon'andraikitry ny fokotany na ny lehibe ny fokotany Mangarivotra mikasika ity rano izay miparitaka eny amin'ny arabe ity. Raha momba n'ity rano amin'ity stady igny ma tsy tokony zara mampietretra fa eo ambany maso fididiny tanàna izy satria mamafa lalana eo nareo isaky ny azoma hitandrotsara eo fifiandreo ny lalana miakatra ty Mangarivotra ty hitandrotsara eo irendraiky lavadavaka jiaby olona bevoka olona latsaka eo ireny angamba tsy fokotany mihitsy tokony ametrahana fantahina amizay fa hita fididiny tanàna tsara mihitsy ireo lavadavaka reo ary manao rapport zay hoe mon olona le raha io tiefa rapport direct nefa tsy hoe fisisehona fa ty ny aingana anyiny ka raha momba an'izay defa eo ambany maso fidididiny be ny tanàna mihitsy zany tena maro zany mamahafalinana amisanareo zay fanjarana angamba an'izay fa tsy anjara fokotany. Raha nidina teny an-toerana ny mpanao gazety omaly dia efa miparitaka manerana ny lalana ity rano ity. Indrasana araka izany ny fandraisana andraikitra taony tompon'andraikitra voankasika izany mba tsisy ny fantiatoka ray lavaka amin'ny fahaverezany ity rano ity.